nosoratany soritra li mivolatiana radioeliso zomamiry nofy no anome aina ny tantara nandray feo sy nanatsotosa miarify toavina hoanaky ohatrany tsy mino aho hoe nandositra atsika dada izany lasa tamindre fa nandositra atsika izy klasy aizary izy mino ary nasaina fa tamindre nitsangazavatra ny seto eto amintsika ireny dia mety maty izy maty ahoana ngany izy fahatiava fa tsy dada be sy dada toto eo ka mino fa reny olona tonga nanafika atsika ireny no nitondra azy nandositra satria raha nijanona teto izy dia mety tory sy nafantatra ny zareo ireny fa dia dada ngeny tena niady tamin'ny fiarovana atsika ahoana koa nahalalany toavina n'izany ka tamin'ny fotoana iny ange ka saika hisotro rano tao an-dakozia na en'olona niditra zany dia gaga be aho hoe dada be sy dada toy niditra avy hatrany ary saika anatona azy kanjo nisy lehilahy anankefatra niaraka taminy ireo olona lasa nandositra zany eno nykoropaka miverina ary voadonako tsanano interrupteur dia maty ny jiry tao an-dakozia dada tamin'io mbola niasa toy ny fanaony tao amin'ny birao nitazako nivoaka ary niresaka tamin'ny zareo teo rehefa avy eo dada toy nitifitra tontondry any dada asa angamba naheno an'iny dia nidina avy hatrany dada be kosa avy dia namelaka mafy azy saika hivoaka kanefa tsy afaka satria nanambana basy any dada ry zareo eniko tsara aloha iny korontana be iny raha vao mivoaka ny efitrano koa tamin'iny dia nibe tainy dada be ary tsy navelany teny fa ina ho any nahatonga ny zareo nanao an'ireny tamintsika tena tsy fantatro mihitsy ry nasaina hatramin'izao angeny tsy mety milaza izay antony tamin'ny fotoana nanotantanitsika azy ireny kosa ange mbola ny savoritaka ny lohany fa raha zao sika manontany azy dia mety hamaly izy ary nahoana raha notaniana amin'izay izy aleo rehefa avy misakafo ariva iny eny ary alefa sany an-dakozia ny daholo ry nasaina rehefa lany ny sakafo aza sina ninina mijanona eto ambony latabatra eto ary nahoana raha toavina indray manao andreo ka ndino asaina manao andreko za indray nilandry ivanina ngamo za mila vaniny fa mba ozy tamin'ny toavina hoe toavina indray mba manao andreo fa trano vinandray moa no mifanjana amin'ny raharaha ohatra izao tsy hoe zazakely akorina rehefa fa samy olon-dehibe dia tsy tokony ho baikona nefa dia manao toetra njazy ohatrany iny ohatry fa ataoko fa zany aloha ihany ry neny fa mba misy zavatra tiana ihanytaninanao rehefa avy eo mba ninona izany momba ny dadako resaka efa hely izany koa mifo azony ao ndana primindreo ka tsy zany reny tiana ihantaniana fa hoe nanino ny dada be sy dada toy no nanao fanafiana antsika ohatran'ireny alamino aloha reo enti avy eo tsika miresaka efa nidinao tsara daholo ve varavarana ry toavina sao dia vary indresaka eto tsika dia tsy hahenao izay miditra akory efa nidiko tsara ka dia inona ho any antony nanaovany dada be sy dada toa an'ireny fanafiana antsika ireny neny saika hatrany tantara aminareo ny antony fa maninona kosa anga tsy tokony halala ny antony izay raha ny marina dia mianatra anareo da nataonry zareo fa ono ary neny fa angamo ianao no nanao andreny ka homenatra hita ho tsy misy mametsy ny anao nge eo tantarao fa zavatra efa lasa nge rendry neny izay fotsiny ny tia halala ny antony zao ary miainanao izay fianakaviana manakatao no nipoiran'ny robrainareo ary tena nanontany olo mihitsy za kosa araka ny fantatrareo dia tena sahirana mafy ny fianakaviako tsy nisy sakafo hoanina tao an-trano satria dada dia olona mamilava sady mamono ka ny vola hita lany ny anaovany ny sitrapony mampalahelo kosa zany toavina koa azatapahana rangaka toy izy roneny tsy nanana asa raikitra izy fa miasa asa kely iny indraindray misolokoloka iny dia ina nidirany amin'ny fanafiana antsika amin'izany no tsara ry afa ho tantaraiko anareo hatramin'ny voalohany tantara ary tsy maintsy ho tongana raha tsy tia toronareo tantarao rehefa efa ela nge izay ny tia lalan'izany izao ary endry neny rehefa tsisy sakafo iny tao an-trano dia mba niteny tamin'ny dadany eny fa tsy misy na dia voambary ray aza tokony
tamin'io narary tezitra be izy satria nangataka taminy iny dia ny vonono nataony matikapoka torany neny tamin'izay ary lasa izy tsy hitako izay natao fa nikikika ny tomany fotsiny na dia hoe efa lehibe aza asa nefa fa tonga tampoka tamin'izay fotoana izay dada tovy e zany eny izy mihitsy avy izy dia namantana tany an-dakozia tsy nahita ninina tao ambilany koa ka tezitra mafy sady niteny ratsy izy nandripaka ny tao an-trano raha niteny azy moramora hoe mba aza manao toan'izao fa neny ange ka torana tsy mahatsiaro tena fa mivonony dady dia nlazainy fa hakamonany aneny tsy ahitany vola fa mitady velony potsiny na matsaka na manasa lamba aza avy eo dia tsy ho vita kanefa tsy fantany fa ny fanaovana izany ange ny nakarary aneny tsy fantany fa tsy nampidi-bola dada fa ny vola azo neny foana no velomanay isan'andro dia nanahoana ary neny tsy nentina tany amin'ny dokotera ve zany izy tsy netiny izy fa mivelombelomiko tao rehefa nahazo ainy izy dia nandeha nitady olona dia taiza ianao nandeha tsy nahita ny aneriko dia nangataka tamin'olona tambany voda sendra mba nandalo anay nagaga dia avy dia nangoraka io rangahy io rehefa nitantaraiko azy ny nahazo anay andao ary hovonjeny izany reninareo izany ho izy fa isa ny olona tsara fanazandry neny mandrasa fa ho fantatrareo rehefa nyfiafarany tantary aza tapahana ntsony rangahy fefa alina ny andro efa te atory ko raha mandeha matoritoavina raha te atory za zany tsy mahazo manontany raha te atory nareo dia aleo a manaraka toy izany toy izy reriny fa tena liana izay ty toaviny ty koa zany masositra ka masiny aza losanareo miady eo ary fa enoy toy izy ary dia rehefa tonga taty aminay dia sanapiditra n'le rangahy ao an-trano natahotra ny sisika hitany neny anefa izy dia hoy aho hoe angamba tsy nino izay nitantaraiko taminy izy ka dia netiko niditra tato an-trano ihany dia ahoana ho izy rehefa tonga tao ohatrany tsy nahataitra aza koa ny fahitany tranonay fa avy dia neny no nijereny akory nefa ny atairako fa tsy nahatsiaro tena indray neny dia lasa le rangahy mivoaka amin'ny varavarana fa nanenina izy ny lasary neny nihevitra hoe maty angambo neny ka tsy tiany anaitra dia lasa fotsiny izy kanjo ny sinina avy eo ny veriny izy avy dia nibatainy teo mpandriny neny ary izy tamiko hoe miandry anareo anaty fiara fa mitondra azy lamba madio azo entina dia ndao fa mila vonjena aingana mihitsy ty tsy hitako izay nirofona ka lamban'olona voavony sasany neny tsy mbola voatitra no nentinay dia nandeha taizinareo avy eo ry neny nentina tany amin'ireny hopitaly lehibe sady manara-penitra ireny izay ohatra ny volombola nitondrany an'iny ary avy dia nahazo ny fitsaboana rehetra izy io rangahy io no miatoka ny fanafody na ny sakafo na zaho koa aza dia tena nitoana ny tsara mihitsy dia ahoana hoe dadabe sy dadatona ianao izany teo tokoa no nitranga ny tsinapoziny fefa nilamindamina ny tany amin'ny hopitaly gaga hoe ilay lamban'olona ty nentiko teny tamin'le rangahy dia hoy izy hoe efa nividiny ora koa fanrenao ao fa ndana atero ny lamban'olona so tadiavina nomeny sarandalana ary lasa ny tonga tao an-trano dia efa tao an-trano koa dada voniditra dia nanontany izy hoe lasaiza hono neny hita fa manao sinema marary onka nefa tsy atao trano sa lasa varo teny amin'ity andro efariva amin'ity ahazana soloto andray kosa dia tsy mba nangoraka akory ve izy mivaliako tsotra izy hoe tsy nahatsiaro tena tato trano neny dia any amin'ny hopitaly eno manambola kosa nareo izany nandehanana tany zaniko tsy nanambola hoy izy aho fa nilavonjy taman'olona somary tsy niteny izy fa nohony avy eo dia niaraka tamiko nandeha tany amin'ny hopitaly izy mianaka dia hono ary neny ahoana hoy izy nahita n'le olona nanampy anareo
Zaho moa tsy nilaza tamin'ilay olona momba ny dada sy tata-toa dia navelako tany fotsiny. Zaho nasainitra ireo ny andreneny fa lasa nivoaka izay telo mianaka lehilahy dia ilay olona dia dada ary zoky. Tena nahoana ny toy any aloha e? Ny sitrany neny. Tsara kosako. Izay dia olona rangaha andeha fa andalo jerijery matetika eo ihany. Lasa izy fa tsy nilamina nomboka teo dada sy neny fa nolazainy fa sakaizany neny ilay rangaha. Andray ary zoky koa nanomboka teo dia nangalatra an'izay tahiry miafiny neny. Raha tonga toy ny fanao ilay rangaha nitsidika anay sy neny. Ay eny ny fanofon'ny dady neny. Zaho moa mbola nirana tamin'ny fotoana io ka taty ivelan'ny trano ny fakaitanay. Avy eo dia lasa nivoaka ny rivotra dada. Niditra tao an-trano ilay rangaha ka hoy izy taminay mianaka. Nareo etika asany aminay. Nanaika avy hatrany kosa aloha izay satria any izay sady misakafo lavitry ny korotana tao amin'ny dada zoky ary mba hovalin'ny fanampinanay mianaka. Oay natoroty na saina. Eo no miseho be vavy eo ka izy efa natory. Ndanako ianao matory fa toizana amin'ny manaraka e. Eny ary tafandriamanitra neny. Allô, manao any dada? Inona ny vaovao? Izany ve? Dia ahoana izany? Ao ary fateriny toavinany. Faroviana nify. Aiza kosa e. Marina tsy ataony iny hita. Neny Neny. Sady io efa tonga io izy. Andraso fa alefako anary izy mandra-piona. Efa izy zany Neny. Ianao ty tena mahasosotra mihitsy. Fananinona e? Dia inona nataoko teo? Hitanao fa miresaka dia ianao mivazavaza ohatran'ireny verenireny. Fa zao mba homeo volany aminao any aloha fa ka moa andeha hivoakaka vola e. Tena tsy misy vola ty amiko ry Neny fa tsisy vola hoana? Tsy hoe tsy misy vola fa misy namako izay e. Naratra nitifiriny jiolahy izy tamin'ny fotoana nanafiandry zareo andrainy ka ampindramiko azy. Ampindraminao azy ahoany? Dia ahoana koa nafantaranao fa voaverina izany olona izany no volanao? Tsy ilainy. Eo aty aloha ny volany aminao any fa ilaiko. Ohatrina nefa izany ilaina izany e. Meo aty fotsiny aloha izay any aminao rehetra any fa solokony ianao milatsinainy. Dia mandany ianao makany amin'ny dadabe ny ambanivohitra izao dia izao. Aiza kosa ry Neny e. Dia efa zao arivo zao ve izany dia andeha ho any? Ka hitondra fiara nge nao e. Inona ny olanao? Ka ny fiarako angetsy aho e. Fa lasai zarery toavina. Akaraka nylazaiko tamin'ny eny teo hoe nampindramiko an'ilay namako mba hivezivezeny amin'izao fitsaboana andrainy izao. Fenao ty ve adaly? Maninona koa raha ianao mihitsy ny nampindramina azy? Ka tsy mba misy manampy azy afa-tsy zarery nge. Ndana lefy le vola fa hoalina ihany ny andro. Izay fiara mijanonao entina. Raha neneny netika. Misy azonao entinao fa niala eo ao. Dia atao ahoana ry dadabe? Ndana aloha e. Alefy le vola dia avy eo lazaiko anao ny ataonao. Neny ary. Tsy no latala. Ahoana koa izao nazao matika fa voasolony izany olona izany ny vola. Tsy fantany anga fa ny namana ihany no mamadika. Ianao tonga sady? Omaly hariva avy ihany nandeha dia androany vao tavaverina dia hoe tonga sady. Fa za zao ny hevitra feo hijanona any ianao dia amin'ny alatsinainy rehefa hiasa maraina mihitsy vao hiverinako. Tena izay mihitsy aloha ny tao an-tsaiko e. Fa tsy navelan'ny dadabe nijanona tamin'ny mihitsy a. Raha tonga mazava zaho omaly dia efa nasainy niverina fa saingy efa maizina vao tonga. Efa fatapatatra ny aloha e. Noveriko efa niova izy. Ny vahoana. Rehefa azo ny antoka no fandriam-pahalemantsika telo mianaka vao mahazo misy mijanonjanona ny aminy ny ray aminareo menada fa tsy mahazo antoka an'ireo mpiambin'ireo izy e. Izany ange ny antony tsy hamelany ahaka-panampy koa e. Mba efa tena sary tahotra koa ry dadabe izany e. Tsy hoe sary tahotra kosa aloha izy fa tsy tia niverina intsony toy ny tamin'ny fanjavonan'ny roborainareo reny e. Tsy haina nisy nakakeriny dia ny vonoiny na ahoana fa hatramin'izao dia tsy fantatra hoe aiza nanatao aza ny fikarohana sy ny fampandrenesana ny amin'ny tsy fahitana azy. Eny tokoa ary Neny e. Rovina no tantarainy Neny anay ny toy an'ilay resantsika iny. Aleo re rehefa avy misakafo fa vitaina aloha ny zavatra rehetra e. Tena mety mihitsy izay.
dia ahoana ry neny toy andrehefa nandeha niasa tany amin'ilay olona reo? Izany foana nga manotohatsy ianao ity ka tadidina ohatra amin'ny efa rano resantsika ka. Zava-dehibe ohatran'izany very neny dia adino fa toy izan'izay moa hoe Hitako. Zao ary rehefa nentin'ilay rangahy izay dia akory ny akakanay fa tsy teto andrenivohitra ny nentiny niasa fa tany ambanivohitra nisy azy tany. Dia asa inona nataonareo tany ambanivohitra tany izany? Namanao kisoa? Tsy nanao an'izany mihitsy saika. Fa rehefa tonga tany vao nanadiady ny tena mombanay izy dia tsy nisy nafenonay aloha ny mombanay rehetra sy ny fampitsaliana nataon'ny dada soky anay. Teo izahay fa gaga fa hoy izy hoe fantatro tsara raha ny tantaran'iny vadinao iny. Hay! Taranak'olona nanan-katao mihitsy izy fa miditra dia nangalangalatra tao amin'ny orinasa indray fa nivoaka faty antoka ny orinasa. Moa zazatokana tsy nafehy azy ny rainy ary nasehony mihitsy fa manambola izy. Maty tampoka tamin'izany ny rainy. Ny orinasa moa dia tapitra ny tsifo ny vola tao ka dia nirotana tanteraka. Izany mba tanakavanandrainy tamin'izany izy ka izany ny tasitazina ny orinasa teo. Izy moa tsy tao tsony rehefa tsy nisy vola azony tsifona tsony tao. Hoy ihany ilay rangahy zany tantara taminay. Nanatona azy tany an-tranony ary nanontany azy ny tena heviny dia izao ny navaly hoe tsy manambola ny dinana an'io ah. Ay ve izany dia noho ny ditra ny namoizana fihedanana sy ny harena. Vao nitazoka rena izany izy ka kizitina dia izany ny antony namonoany anaoko. Ianao ny toeny. Ianao izay lasa rehefa izay ny navaliny. Nitrosan'ny fanjakana kanefa tetsen-dano izy. Ny vola mibango koa nanaraka tetsekilany. Aneriko dia nalefako chômage teknika avokoa aloha ny mpiasa ho ihany izy nanao fitantarana. Tsy nijanona teo nefa ny adalany fa namedy ny ray ny fananana rehetra fa niloka tany izy ka izay ny naharitra ny fananana rehetra. Ohatray nanomboka teo dia nikoroso ny fiainany dia tsy tafarina tsony. Dia hoy aho hoe fantatrao izany izay? Tsy izy fa le tany amin'ny lopitaly iny nalalako anareo. Izany nge no antony niresahako mitokana iny. Dia nanahoana ny toeny? Araka ny fisantaran'ilay rangahy ihany dia izy no nanao izay ahatafarina ny orinasa. Izany dia hono tafarina ihany izany? Tafarina ihany no tateo aoriana. Fa ny rainareo izy mitsitako tsony izay nalehany. Rehefa tsy nodina tsony mantsy ny orinasa dia natolony ary nisy taratasy ara-panjakana tamin'izany. Zahange no nizaka ny trosa rehetra tao hoy ilay rangahy be. Gaga fotsiny izay sineny raha ny tantaran'izany izy. Avy eo moa dia niraisiny tao aminy izay tany ambanivohitra fa tsy niasa akory. Nafenony any daty izany. Dia nanahoana ny fiainana tany? Navery nianatra na dia somary efa lehibehibe ihany aza. Ary neny nomeny vola nanokafa ny toeram-pivarotana hita madinika. Dia mba nisosasosa telo ireny fiainanay. Tsara kosako. Dia hono inona izany ny fandraisan'izany zavatra tantarainao izany amin'ny fanafiandry zareo? Nananjanaka io rangahy io. Ary io no nasainy nitantana an'ilay orinasa izay anodada taloha. Rehefa mba tafita tamin'ny fianarako dia nasainy niaraka niasa taminy. Dia ahoana hozy dadabe? Sonody tany any izany nareo raha azoko tsara. Tsy niona taminy intsony izay zako moa nanambady. Dia tsy nandeha tany amariaziny neny izany izy? Hitako. Tsy nilazana izy sady tsy fantatray koa moa misy azy. Natao tsotsotra izany mariaziny dada sy nendra ny fahazoko azy koa. Tsy nampozikoatra ireny mariaziny efa tena nafinaritra ka. Tokoa hitako tamin'ny sary aloha Ary betsaka ve fianakavian'ny enina saina tamin'izany? Ie, tena betsaka fa i dada Zoky ihany tsy tao. Dia tsy fantatry dadabe ve hoe nanambadiny iny? Fantany ka, satria tonga tao ihany izy na dia tsy nampahafantarina azy ilay izy. Fa iza nalalany an'izany? Hita ka nisy havany ingena sainay dia ireo no nalalany. Ay ve? Dia ahoana hoy izy? Ka teo no nitrangana tamin'ny voalohany. Fa inona nataony? Hitanareo? Rehefa tonga teo mifandraisam-pitenenana isan-karazany dia nitsangana izy. Dia inona ho nareo no nataony? Inona ry neny?
hoy izy tamin'ny feo avo. Miarahaba mpivady vao aloha izay mianaka izay tsy isa faraindra zazavavy sy anadany. Ary telo indrindra ny tokantrano ny enina dia tsy nilazana azy izay. Na tsy aro manana didy mampafantatra anareo ny marina fa ny matoa vitsy izao fanambadiana natao fety be izao dia nahatonga anareo vokatra ny tendan-kelinareo dia noho ny orinasako izay nahodinkodin-drangah itsy ary nasainy ny tantananjanany dia avy eo modina lainy ho vady ny zanako. Amin'izay tsy afaka manenjika azy hangamba araka ny eritreriny sady nanondro ny rainy roby izy. Manina? Fangah dadabe any ambanivohitra ilay rangana navitra anareo dia dada ny zanany. Mazava be iky izany dia ahoana ary neny hoy ny olona nasaina? Mitakoritsika ny olona fa avy dia nandray fitenenana ny dadabenareo. Misy azafady tsy tokony eto ny angamba ny tokony resantsika an'izany ary tsy androany fa fotoana manaraka. Raha marina izany dia ahoana hoy izy? Angaha nisy resaka tsony. Fa ahoana kosa ny hoe tsy misy resaka tsony? Efa hoe tsy nisy resaka ho afa avy zoko dia nanakorotana ny olona nasaina teo. Le gato saiko tapahana avy dia nipotipoteny. Dia tsy haiko tantaraina reny zavatra nitranga tamin'iny fotoana iny fa ny tena loza dia ineny. Fa naninona ry neny? Nijanona tampoka ny fony nahita ny zavatra nitranga ary maty tsy tradrany teny izy. Indray posy ny farana ny fety kanefa dia izay ny zavatra nitranga. Nanomboka teo dia nifankaly izay. Izy mianaka andaniny izay telo mianaka ankilany. Izavy izany? Roby rainareo re dia izary dadabe any ambanivohitra. Ay ve ka nisy an'izany? Angaha vitan'izany. Nanomboka teo dia nakany ampiasana foany dada na izoky makany amin'ny roby. Tena nanome ve neny? Nanome azy tokoa izy na dia efa tsy nifankahazo azy. Na izany aza dia tsy nonona tamin'izay izy mianaka. Fa nanao inona koa? Ny tena zareo hoe aleo ny verina amin'ny orinasa fa handray aman-dreniny io raha araka ny fitantaran-drainareo. Tsy nanaiko moa ny rainareo satria nisy taratasy ny fahanarana dia ny rahonany teo. Hitantsika eo izany izy na amerina ny orinasa na amerina ny zanako. Ve dia ahoana? Naverimberiny foana izany teny izany. Rehefa impiry moa izy ny tonga nandrahoana taty. Dia tsy mba niomana tamin'ny mety herovatena izany nareo? Efa nampitombo isan'ny mpiambina ihany izay fa tsy nisy zavatra nitranga. Dia hoy izay hoe fandrahonana fotsiny izany ka dia tsy dia niasa saina loatra intsony ka nanjo ireny no nitranga tamin'ny fotoana tsy nampoizina. Ay ve nisy an'izany dia ahoana nahatonga neny lasa mpitantana orinasa? Raha vao fantatra roby hoe lasa havanana tsara tamin'ny asa izay nampendreketany ahy dia misy izy hoe tsy tiako loatra ny tantana n'ity orinasa ity satria tsy fantatra izay ao ny orinany indrindra ny mety ataon'ny rainao sy nanadanao ka dia omeko tantananao ny orinasa sady ho siratako aminao. Izaho kosa no ny asako hatramin'izay. Angaha moa nanana asa afaka ohatran'ny tao amin'ny orinasa dada? Nanana ny asany manokana mihitsy izy ka. Kivare raha azoko tsara nge izany fandehan'ny tantara dia asoparana sy fialonana nahatonga ny dadabe sy dadatonanao andreny. Zaho ve rangaha dia maty foana voatifitry ny polisy. Fa ny any mampametra-panontanianao dia hoe lasaiza izany dada. Ka samy tsy misy mahafantatra sika fa aleo andeha fotoana dia tsy maintsy ho fantatsika ihany momba azy. Ary andao atory amin'izay fa mbola andeha hivavaka nge rapitso samy mamonjy ny efitranony. Za azafazana maraina fa aleo amin'ny atoandro no mandeha ka. Zaho koa dia mba miaraka mitoavina amin'izay. Raha izany mandehana amin'izay nareo matory ihany ka. Za mamonjy maraina. Podry ary totonga lohandray neny androany. No dia aloha mihitsy afa naka congé. Podry fa naninona? Dia iza ny an'olo aneny? Misy afaka manolo ny toerako aloha ao sady mba mizahatra atsy eo koa. Hay fa hono ary neny? Nahoana raha mba mandeha maka-rivotra kely tsika? Dia ahoana ny asany toavina? Nga moa tsy nilaza tamineny? Hoe ahoana? Nilaza tamiko izy hoe ametrapetraka ny ao am-piasana hono dia mba haka congé kely fareraka. Dia ahoana ry tsy izany samy tsy eo izay. Dia tsy fantatro.
teny efa helitsika ny tsy nandeha lavitra ohatran'izao a. Hita ho ary neny hatramin'izay nalasana ny dady izay dia tsy nandeha tsony mihitsika. teny vodimy taona tokoa izao nandosany itsika. Aiza koa hoe ohatra ny voahainga na reniko. aza misehana izany aloha ka sy atongavana any amin'izay ale aloha no atao. Ary nasaina ho atao tsy miteny mihitsy satria ve efa matory avy aloha atory eo fa hiteny foana eo io sady isaky ny metsika mijanona ona kely aloha dia ilozana makasary. izy io tsy mba ony dehibe mihitsy fa dia ohatra mbola manao fananjaza ihany. Tokony ny anarany natao hoe mianta fa tsy neneneny. Adalany tatabenareo any ambanivohitra no natonga anatsoina hoe miantako. Fa naninona kosa? Fa Juliane Fetsonay ka taminay sineny nalainy tany aminy dia tena nampianta afantatra izy. Ary nahita an'izany dia lasa raiky piti taminy ka lasa nianta taminy. Raha tsy nafantatra aloha dia ohatrany hoe izy mihitsy ny raiko niteraka ahy. Ary dada koa fetsifetsy Fetsifetsy nahoana koa izy ka tsy nakalavitra fa nitao an-trano ihany nalaina vady. Raha ny marina dia tsy mba nisaina loatra no vadiny rainareo fa no nienatra tamin'ny fitezana nataony dadabenareo any nanikeko azy kay lasa tia azy ihany fa izy kosa aloha dia tena nanaja sy tena tia ahy. Tena tsapako aloha izany na fomba faneho fitiavana aminay menadaza. Fa izao aloha rehefa mandalo tanàntsika dia mba hijanona kely fa ohatra ny vizaka mipetraka atao anaty fiarato ka. Na za koa aza tena matsiaro vizana mihitsy. Aiza ho isika ny hijanona? Aleo ry malalaka ery. Sao dia tsy azo hijanona aneko. Ireo aza be dia be fiara mijanonako. Ka sao efa fiara mipetraka eo mihitsy ireo andao ry eny hijanona fa 8 heures efa tsy azo hijanona ny tsy maintsy misy mitenitsika hoe tsy azo mitrahana fiara eo. Andao ary eo ny hijanona ary fo azy amin'izay dia be torimaso be io. Nasaina mba mivoaza ry. Nasaina mifaza fa hidinay atao anaty fiara ato ianao nga efa tonga sika? Raha tsy atao an'izany ve dia tsy fo nga efa tonga hoa tsy mbola tonga fa hakaina kely sika sady neny koa nividy zavatra kely. Nararoatra mba hijery tanàna zany. Hijery tanàna hony tsy izany mijanona fa mba reraka mipetraka ka sady mba hividy zavatra kely. Ka tsy afaka mandehandeha zany? Tsy misy fotoana andendehanandre izany efa mandehana miaraka amin'iny sao dia tsy azo hijanonana ela ito. Ka toavina tsy andeha? Mandehana rehefa za hijanona iandro ny fiara mihodinkodina kely eo fotsiny andao ary rehefa mandeha ny io re. Fihinany ny janonanao anerinany mba maika hiverina angetsika lozany makasary indray ry. Mba manararoatra makasary kely fotsiny aloko sao tsy afaka mijanona etsony rehefa miverina. Sady tsy haina ho maizintsika ny mandalo eto rehefa miverinako. Fa inona aloha no vidineny andao rehefa any dia hitanao fa tsy be fanontaniana eo azo nahoana moa raha mandeha mividy izay ilainy neny any neny dia andrasako eto fa inona ny tsy andehanana fa hijanonana eto ohatra ny mahafinaritra be izany etoko. Jereo nge ry avoana miloko maitso ry jere ohatra ny madio tsy misy pentiny izany raha vahalanitra manga. Jerenenene jere itsy rano itsy sarobanjinina tsy avela hiala daty masy izany ohatra ny rano tsy mbola nisy ny lalao raha rivariva zao no mipetraka eo amoron'io rano io zandry neny tiako be ry. Fa ino ny tia tao fa misy inona ny to lasa midelira eo dia mandefa saina lavitra eo verena tia tany fa mbola lavitra ny lanitra tena mahafinaritra angena mitazana azy eto roneny tsy mba manao fotoa ianaoko. aza metaladala io rehefa andoso menimeny eo toavina ka marina tokoa fa mahafinaritra avokoa izay jereny nefa nga afaka mijanona eto. Raha mamaly ny nasaina azy zao hoe mahafinaritra araka ny lazainy dia vomaky tokony eto izy. Aloha avelahanao ny adalana io fa avy eo mandeha ka. Neny eo ary lotsika sy nemba hiaraka kasary kely eto dia mandeha rehefa avy eo eo ary sady sasa miandro zao toavina
tsika ty tsy mbola nazo ninina kory vetivety re a dia izay kosa ve nareo vao tonga marina tsy amin'ny firytsika vao tonga any amin'ny tany ale mbola nakasary ny olonako efa napozipozika ihany ka nafinaritra be nge le toerana taizany tandry to avy ny andrasany efa seoko hoe sa andao andeka aiza ve raha angaka resy tory teto fotsiny ny olona ary midira amin'izay rerina saina avina kosa bekizitina ka so dia verina rehefa moramora koa ary mahazo any andrenareo teto fa nisy inona matory ampitorana sady nona dia mba inona koa zao ny zavatra mba sakona nentinareo tany avo eto anaty arina tao rerina saina dia meo aty ny anjarana estoavina iny zao dia saika dimy taondray tena saika dimy kotokoa fa varina nijery an'ilay saritsika teo ako aika ianareo mianaka mihitsy ny nandany fotoana nakasary tanika anga mo izy ianao nanaiky mihitsy izy raha tsy miaraka nakasary taminy ahy saika tsy nentina andeha izy fa ilozany nandrevirevy teo mba hafandray izany ary maninona koa ary zany fiara zany fa maninona tokoa to lasa hafahafa zany ny feony vao nenga kelikely sika le nare mividy zavatra iny dia tsapako hafahafa zany ohatra fa maninona ary izy zany so dia ary tamin'le nampindraminao an'le namanao iny ohatrany tsy mbola nahitan'izy ty simby zany aho matanjaka ny ity izay kosa le tena tsy tiako ny fahasairana no nampindramako azy fiara nefa ny sombaina fotsiny le fananana zany mihitsy angely mahasositra ianao manome mba ho fanampiana kanefa dia izao ny taony miandro ty anefa efa memaizina dia ina ny tao e kialadaly ty jereo ny tsy miasa sainakory fa dia matory tena mipetrapotsiny ny toromasona manomboka matahotra amin'izy ty ihany aka aleo aloha mitady toerana hijanonana sao dia ahitan-doza dia aiza nefitsika no hijanona mity anebakeba-tany na trano ray aza tsy misy akory ety ka mandeha mora aloha sika mandra-pahita tanàna aleo saina atao fa tsy lasa kosa raha hijanona ity ka tsy hay kosa zavatra mety isy eo aty tsisy haitsika neny ienao ve zany eniko mihitsy dia ahoana so dia rehetra eto aloha ny fiara tena leo mihitsy hijanona ka dia efa tsy lavitra tanàna ntsony sika hijanona dia ina ny tao hatramin'izay nandehana antsika izay ty tsy mbola nahita fiara ny songona na avy aorianantsika akory ka sao dia homay ato anaty fiara ato ange sika aleo ihany mijanona ka tazanao eo aloha io somary misy azo anotiana fiara ka aleo etona moramorana keny ihany ka aleo ary no mijanona sady ohatrany somary malalaka dia afaka makasisiny sika engane mba ho tolontsika eny ny fiara aizitsika ny lavonjy aleo re tsy atao amin'ity trano ity no andondona aloha fa ny andro koa ty efa mandroso alina ka orineny ohatra ny hafahafa nke izany to mampatahotra hafahafa zany eno ako ka hoay zary mahita trano azo ilana vonjy ary venareo ka maninona nefa lora mandeha any aloha any so mba misy hafahafa ka zao ataovy eo an-tsainareo fa ny andro mandroso ny alina izy anao mpandrosanareo ary raha tena hoe efa alina be tsika vao andondona varavaran'olona ka raha hita sa andao hiverina any anaty fiara andao ary hiverina any anaty fiara ka hiverina any ianao tsy hainao raha misy mahita io fiara ao io le isa rehefa nataontsika tsara afinako sady efa nitotofana ravikazo be dia be koa angainao rehefa hiditra ao anaty fiara tsy hoisy sorona ny ravikazo ka dia rehefa tafiditra eo ianao nga afaka manarina ravikazo indray avy eo raha kosa aloha ny andondona tsy lasa ka tsy otra ny teniko e ndao dondomina fa izay mitrango eo atriana ndao arika eo za aloha tsy ofa mandeha anareo ka matahotra
mandehana miverina rerana anaty fiara amin'ity andro efa maizina ary rasay dana andaontsika izy toavina hiverina iaraka ao any anaty fiara dia inenrery kosa venao kanefa izy tsy mety hiverina anaty fiara maninona rehefa raha miaraka dia mba afaka mifampiaro raha sanatria misy zavatra hafahafa hoe raha ho any anaty fiara tsy haina dahalo efapolo no anafika antsika raha to mety olona anankiray na roa endray aro ary andao fa sao tsy hamotrano etsoniko ny olona fa iaya antsika ka ary ohatrany tsisy mamaly izany rineny gamba efa matoriko efa tena alina nge izao ary samba tsy misy olona akory aleoloha tondonina ihany dia ahoana raha tsisy mamoa ho ay isika ody mba moramora neny fa manaitra manodidina manodidina ina ny taiko io fity ihany ny trano etoko ianao ohatra ny misy olona izany izy nareo manahoana tompoko manaonareo ahoana ny anareo zay ary inona natondianareo amin'ity andro alina saika mba ila vonjy re zay tompoko ila vonjy fa misy inona tsy izany rehefa saika andeha kandrefanany ny dianay andeha mba hoe akarivotra asa tampoka teo nefa izay nanjo ny fiaranay fa nanenina sy mba tampoka re tompoko dia tsy maintsy nijanona re satria efa tena namay be le izy ka natahoranay sao dia irehatra tampoka ka inona ny ilainareo hanamboatra n'izany fiara izany ve raha zao alina zao aloha tsy afaka nivoaka hanamboatra n'izany ihany aleo miandro mazava sady fantatro zao fa any amin'ny arabe any namelanareo an'izany fiara izany eny tompoko ny any azoko atao aloha zao dia mampandrosanareo ato an-trany raha mety aminareo sady niandro koa alina za ty atory efa teo ampandriana matsiny nainanareo tsy maninona re fa tena isorana sady ny fandraisanao anay ka mahandro soa ary tsy tiako hoe isy atsikaritra ny fisianareo atao tsy efa nisy nahita zao nareo teo tsy nahita olona na dia iray aza aloha izay to hafahafa kosa ny trano izany ka to maitsymaitsy na mampatahotra marina raha ahitana tory ato tena hafahafa marina izy zany raha mety amin'iny dia aleo aloha tsy matory maty fa tsy aiza hitrangy eto andrasako ako sakafo kely nareo fa to mbola misy ampo anareo ao aleo re amin'izao tompoko fa dia misotra indrindra ny fampiatranonao anay dia efa tena zava-dehibe tena zava-dehibe ho anay aleo alaiko fa na dia nareo nijanona ela tao alatrano tao aza mbola mafana tsara izy zay eny ary re tompoko vetivety ihany dia miverina alaina fotsiny kely izy maninona koa ary azy zany ohatra mitobotoboka be izany no foko matahotra ve nefa ohatrany tsy matahotra izany akory aka ohatra midebideby hafahafa izany maninona ary tena tsy azoko mihitsy misotra indrindra re tamin'ny fandraisana sy ny fikarakarany tena tsy hovalinay mihitsy izay vitanao taminay aiza koa hovalinareo mihitsy zany ka asa re zany aloha eo ihany fa tsika ty tsy mifankalala akory kanefa isaraka samy andeha atory oay tena azafady rehefa dia tena tsy nalala fomba aiza koa no hoe tsy malala fomba fa mba variana hoe mba mahay miresaka koa ty ianao mianto aloha ny anarako ity zanako lahy no nitoavana ty vavy ty kosa ny nasaina ny lany zokony faly mahafantatra anareo ary mino aho fa ho tamana ty nareo ny fivirenanareo manaraka za kosa no ro zizi ary ndao nareo aterina ny amin'ny efitranonareo amin'izay faly mahafantatra re zay koa faly mahafantatra anao anaranafa ny saika milasainy teo rozy ve sa iza fa novaino aingana hoe zizi tena olona hafahafa ty ka ila mitandrina fa tsy matory mety eto amin'ity farafara ity tsika sy nasaina izany matory dia toaviny etsy tsy manino izany ka zarako ary mba raha hevitra sikako
Efa mivavabavaka mihitsy a. Na za koa azako. Fihinana mpivavabavaka anao? Neny kosa ve tsy mba mandinika fa hafahafa le rangahy iny e. Mba mangina so dia inona io zany? Tsy henony izany fa efa narahako maso izy teo. Efa lasa natory izy ary nanidiny efitranony. Raha za koa zany mba nahatsikatra fa hafahafa izy iny. Matory fa mbola fo maraina ka? Matory iny raha te hatory. Fa za aloha dia tsy mba hatory amin'izao ka. Za indray ohatra matahotra zany fa izay ataonareo ka ankatory masikina aloha. Tsy nahatsikatra ny fesika le rangahy iny veto avy neto. Ohatra tena nahatsikaritra mihitsy a. Ohatra hoe iny? Tamin'ilay izy niteny ny anarany teo iny ko. Nanafina anarana angambany izy. Efa tsikaritra toavina koa iny. Tena tsikaritra mihitsy aho fa ndrivy ahoana e. Nagaga koa dia ny sakafo nikarakaraina ohatran'ny sakafo tany an-trano izany mihitsy. Izy koa ohatra ny tsara fanahy amintsika izany fa tena mikarakarako. Za aloha tsy mahatokotoko fa mila mailo sika fa sao dia olon-dratsy miafina izy ity ka sanatria sika no lasa sorona aby. Tsy azoko. Mila mailomailo fotsiny fa tsy matory be. Tineny koa amin'izany dia matory tsy mary izay amboniny tamihitsy. Tena mandry ny saina. Hitako. Raha mba fantatrareo mantsy fa za io koa zany tsy matory fa maheno ny resaka fanaovanareo e. Fa nahagaga tokoa aloha dia ohatra ny feo tsy manavao amin'ny feon'le rangahy teo e. Ary ohatra ny olona tsy vahiny amiko izany izy. Toavina. Ohatra misy mandehandeha any an-dalatsara izany. Toavina. Efa hoe misy mandehandeha izany. Eno inge. Eno efa ohatra mijanona ato am-baravarantsika eny. Fa firy izao? Tsy fantatro fa tsy sahy mandrehatra jiro ako. Neny a. Neny. Misy mandontono izany fa mivoasa. Henoko mihitsy izany fa aleo aloha fa tsy haika. Maninona nefa raha voaina ary neny a? Oka aloha fa tsy aiza mitrango ako. Fa firy aloha izao e. Mba jereo ny telefonanao ry Toavina. Andrasary. Amin'ny firy? Eny a. Amin'ny 7 ora maraina. Fa barakitsika efa le rangahy anaitrantsika izany. Voainga ny varavarana io ry Toavina. Eny ary. Indrindra rehefa ianao indray ny namoanay e. Dia tena gaga. Anga dia tena vizana nareo tsy tafafo maraina kanefa mbola andeha lavitra. Ny fiaranareo aza mbola ho amboarina. Izany rehefa varian-dresaka dia taraiko vao natory e. Fa hono afaka mba manontany kely anao ve a? Momba ny inona? Angaho a tsy misy trano hafa ankoatran'ny tianao ty aty e. Tsisy fa ny lavitra any vao misy ka. Dia ianao rery izany no mipetraka ato? Ie, mba teo namako angasy e. Tsy izany fa ohatra ny lasa saina hoe ianao rery ny ato kanefa ny tranonao rery koa no aty. Ho tetany nisy tany azo nividiana androenana ny trano orsea. Dia tsy atahorana ve mipetraka eto? Eto amin'ny toerana hita dia eto aloha natao izay mahamety azy. Raha ny hoe atahorana hatramin'izay nateto azy aloha tsy mbola nisy zavatra nitranga teto e. Lazaiko aminareo fa nareo zao ny olona voalohany mba nivahiny tato amiko. Fa nahoana kosa ka? Dia be fanontaniana loatra kosa ianao ka. Fa raha atao ireny sakafo dia ndao andeha hanamboatra fiara fa ho taraiko vao tonga any amin'ny aleha. Tsy maninona re izany. Toerana tsy mba fijanona ny fiara ty fa fandalovana. Raha tsy misy fahasimbana koa ange zao ny fiaranareo dia tsy mba nivahiny taty amiko akory nareo e. Andalo ito re izay rehefa miveriny. Mahafaly tokoa raha mba miverina tokoa nareo. Fa raha vita ny sakafonareo dia ndao andeha hanamboatra an'ilay fiara e. Nareo mianaka afaka mijanona eo mandra-pavita amin'ny fiara fa tsy maninona. Sady mba hiomana kely koa aloha izay e. Dia misaotra mialoha re tompoko. Mba matokotoko ianao ty ka. Raha mba hafandrika moa izao iny ataony iny dia ahoana? Matokitoky ahoana koa ary. Izy azy izao no mahatoky antsika fa olona tsy fantantsika nefa dia avela ny rery ato an-tranona ato ohatran'izao. Moramoray nenana izy izany e.
tamaraiko ahony raha zao moa hoe mody entiny ihany toavina dia vonoany ihany tsika avelany eto dia lasa ny fiara dia inona ny ataontsika inona koa zao mahatonga nle isaina n'izany ka raha ny fahitako azy aloha dia olona tsy mba misaina ny anao ratsy atsika izy ary ina koa ny antony anaovana izany amintsika io izy indrika raha zaho aloha tao tsy mahatokotoky azy ka ohatry ny olona miafiny izany raha fandiniako azy jereo nge ny volombava manarina ny tavany ny tranony mbola tokatoka-monina be amin'ilay tsy misy mpandalo mihitsy raha araka ny teniny dia tsy misy olona mitsidika mihitsy izy satria sarotra be ny andehanana aty aminy anebakeba-tany beko alamino ndre ny saina fa tsy olona ratsy izany eny raha ny fandiniako azy enganeka ho marina ny eritreritra rony tonga sady kosa nareko vetivety dia vita izy izany zavatra kely ny latsaka fotsiny na tonga fahavazanareo efa netiny tahotra fotsiny koa sika ny alina dia tsy nahavita nijery fa mety alina ihany iny dia vita raha tena nijerenaka kanefa tsy maintsy mitady mpanosodira ihany nareo marina aloha izany dia miomana ary fa teriko hatrany amin'ny fiarinareo andraso ary aloha hidio vetivety ahy dia mbola mamberina ny fisaorana re tamina andraisanao anay tato aminao dia ohatrina moa izany no mena ianao ny amin'inona moa izany ny antranonay tato aminao sy ny fanamboaranao ny fiaranay ka fanampiana ny hafa tsy mila tambony ka fa raha sitrakareo dia mandalova rehefa miverina fa mety hiakatra eraka aminareo koa ay raha izay izany foana tsy maninona ka vita ary dia ndao raha terinareo ka soa nahirana anaoko dia losana ve ny tranonao na tsy mikatona mandram-bara nareo tsy misy mety trano fa ndao ndao ary ohatra ny hoe olona tsy manavao azy izany ilay olona teo iny ny feony ohatra ny feotra ny fa mahazatra izary ary avy dia ny fankazo resaka tamiko izy izy dahako na dia matahotra sy mihay aza toa tsy ny fanalavitra taminy ry ohatra ny natsiaro any roby izany anahita azy teo so dia mba izy azy iny fa manafiny endrika dia ina nefa ny antony ary taonangina tsy nyteny misy retonareo mianaka hatramin'ny anjany angatsika izay inona moa no lazainy io za indray lasa saina tamin'ilay rangany ampiatrano atsika iny fa maninona tsy arakaraka ny eritreritro sy ny tahotra aza fa hay tsara fanahy be ilay izy ka izany ingeny tsy mba hitsaratsarana olona ivelany fotsiny za moa izany dia tena tsy nahita olona zaina tsy fa dia gaga sady no ohatra ny avy hatrany dia zatra azy izany na dia fotoana fohy ihany aza ny niarahako taminy teo fahoana tamin'ilay nanamboatra fiarina inge ka ohatra nyreny hoe azy re mihitsy ny fiary tsy mba nisahirana mihitsy izy nanamboatra azy naniraka izy ohatra manaika azy izany fa tena tsotro ilay rangaha mahatsiaro any dada mihitsy niaraka taminy ny andro ilay fikarakarany sy fandraisana antsika amin'ny nahavariana dia natahotra aza sady ohatra ny hoe tany an-trano izany tsika no sakafo raha ny fahatsapako azy asa angao inona ny antony raha mba zao ny izany dada no hitantsika ty dia ahoana re dia ahoana moa fa dia terentsika ho dia araka amintsika izy ka raha efa manambady izy dia ahoana za indray tsy tia alalan'izany fa ay vita sady ny vakansa dia hiverina any amin'ilay rangahy iny ve izany sika sa tonga dia hody amin'izay kina moa ny olona raha miverina any tsika sady izy koa nge ohatra no nilaza hoe hiakatra hiaraka amintsika zaho ohatra ny tsy mbola mahatokotoky azy izanyko fa nahoana kosa na dia firena aza ve ny fietsiny tamintsika dia mbola inona ihany ay za moa ny ahalala antsika nafandrika ao antsika ireny mody nanaovany andreny fa nahoana kosa na dia ireny fietsiny tamintsika ireny kosa aza ve ay za moa ny ahalala antsika nafandrika ao antsika ireny mody nanaovany andreny fantany fa tsy maintsy lalana nandehanantsika tamin'ny androsony tsy maintsy hiverena antsika ko amin'izany ny anatanterahany hefitratsiny raha izany ray aloha dia toa tsy manana ihany amin'izany raha izay niaraka nanamboatra ny fiara iny indrindra efa tsy matoky olona loatra hitako ary raha nanana heritreritra ratsy tamintsika izy
tamintsika tao amin'iny ny efa nitanterahany zany fa tsy andry an'izay fiverenantsika izy. Za koa aloha dia miteny ohatranao zany ary toavina. Ka hiverina any amin'izany tsika. Ka izay no mba fangatahanyko manina moa. Raha matahotra indri dia izao no tiako fantatry indri. Hoe ahoana? Tsy fantany na roviana ny fiverenantsika. Ny dikan'izay tsy afaka manomana tetika izy amin'ny fiverenantsika. Ary sika koa tsy manana fomba hifandraisana aminy ka ahafahana mampafantatra azy fa hoe ho afy sika. Tsy azoko angeny tia nitoavina ho lasainy. Tonga tampoka any aminy tsika e. Ary ataontsika izay hatafidirana tandrona vao maraina any aminy. Dia ahoana izany? Raha tonga maraina any aminy tsika dia tsy mijanona matory fa afaka miala mazavako. Mety mihitsy izany ka. Sady manahirana koa nge ilay miantrano-tranon'olona tsy fantatra e. Ny havana aza manahirana koa. Dia ahoana ny atao? Ampidirina any ve fiara sa ahoana? Aleo ampidirina raha afaka miditra any ihany ka. Sady mahazo antoka kokoa. Tsy fantany mihitsy izany izao ny fahatongavantsika e. Ahoana moa ny alalan'ny fahatongavantsika ka? Sika nga nilaza taminy. Janono manoloana ny varavarana rery toavina. Ary tsy mba henony koa ve izany feona fiara mijanona izany dia tsy mivoaka akory izy e? Angamba mbola matory izy ko. Efa tondro be izao koa ferininy dia mbola hatory foana ve? Fa mety lasa ny asa kosa angambako. Tsy asiana olana re izany fa mba andrandrasana izy e. Ary rehefa tsy tonga ve moa izy tsy handehitsika? Aleo ary andrasana mandritra ny tapakandro kosa aloha izy e. Izay ingeny mba fangatahany tamintsika e. Za nge tsy manina na andrasana mandra-patongany azy e. Fa ny olana kely raha tia izy tsy mody dia ahoana? Efa afaka didy retsika fa inona indray moa izany a? Ny ity dia tena tsy miasa saina mihitsy e. Dia izay ve mba valim-piti tadiaviny amintsika tamin'ny napetranoany antsika dia anahirana andry izany? Nareo koa ve moa resiko lahatra fa ny any lazaiko aminareo a dia tsy mahatoky an'iny olona iny aho a. Na izany aza aloha mba reraka ihany mipetraka atao anaty fiarato ka ny mba hivoaka andendeha kely any a. Sao mba ho very any rerineny fa aza dia mandendeha any a. Koraha tsy zazakely ko very. Ka moa za andeha lavitra e. Mamodikodina kely ety amin'ny manodidina ety fotsiny a. Ka tsy misy fantatry ny eny angeny aty e. Ka hipetraka fotsiny atao anaty fiarato izany mandra-pahatonga ny indrangah iny. Tsika reto koa dia mba hafahafa. Fa maninona? Tsika aza samy tsy mbola nandondona amin'ny varavarana ka dia miady hevitra ohatran'ireny iny ireny. Ka dia tsy hoeniny ve feona fiaran-janona teo? Aza manao an'izany ianao fa ny fiaran-janona mety hoeniny fa tsy nisy nandondona dia tsy taitra izy. Aleo ary ho dondoniko e. Mandeha ary dia ho teo e. Tena tsisy manalika. Angamba tena tsy ohatranao mihitsy izy. Dia inona izany ny atao e? Efa miteny taminareo fa andrasana izy ko. Ary raha tsy mody eo izy dia ahoana ny atao? Aloha andrasana aloha fa tsy ho teo ihany ve ny toyany? Soa ihany izany fa mba misimisy ny sakafo nividintsika ka tsy atahorana ny anoanana. Any atoriana izao ny olana raha sanatria ka tsy tonga izy. Saza mbola mandefa saina lavitra aloha fa andrasana izy e. Ary aleo aloha za mba handehandeha ihany ka sao dia mba mifanena amin'ny any. Maninona koa ary azy izany? Ohatra ny te andro ny fahatongavan'ilay olona iny a. Ohatra ny hoe olona efa mahazatra izany izy. Ary tia izaho moa izany. Andeha ho aiza amin'ity tany tsy fantatro akory. Mino fa hifanena amin'ny aty. Iza marina ary ny olona iny toa mila nadala ny saiko. Hatramin'izay tsy nahitako androvo izay a. Zahay aho vao mba nieritreritra olona hafa koatra azy. Nefa dia olotra nify e. Ohatra ny tena hifantatra bety ilay izy ko. Ny volom-bavany aza fotsy daholo. Mianta! Sy, ary misy miatso ange azy izany e. Iza koa mahafantatra aty. Mianta mba mitodidia teoriana e. Ay ianao. Efa fantatro fa tiana hitako anao. Fa ahoana? Tsy haiko fa ohatra ny fantatro fotsiny ko. Haiko na ho fahatsokoro ny mianta fa tamin'ny nahitako anareo voalohany iny dia tena nietsika nefa natory tato amiko. Tsy azoko. Mianta, mifona aminao a. Inona ny fonanao e? Tsy haiko ary tsy androko izay fotoana niverenanareo zao. Mila miresaka aminao fa tsy haiko tsony nikobona samy rehetra tompoko ny zavatra rehetra ny ainako e.
resitraka ao ekeo zao fotoana zao ilazako anao ny atapoko. Tsy azoko fa misy inona. Dia anontany anao ary mianta hoe manambady ve ianao? Ina moa nanontanianao an'izany? Ary nahoana ity andalany ity ianao no miresaka amiko fa efa fantatrao fa ho avy izay? Tsy fantatro koa ny fantongavanareo fa mahagaga fotsiny hoe ahoana ny nalalanao fa tia ny mety hifanenantsika? Tsy fantatro. Manina koa raza. Toa mangitakitaka tsy fantatro izany. Ary tsy manana hery anohatra na andasy mety ho fangatahana tao ity olona ity. Ina ny atiny anontaniany hoe manambady nga? Inona ny malasa saina anao e? Raha misy tianao resana amiko manina raha lasaina avy hatrany? Andao hitady toerana milamintsika ahafahantsika miresaka tsara. Ka raha ilozako mijanona tia miresaka aminao, ahoana ozy ny zanako miandry ahy? Avelao aloha izy hoany fa rehefa avy eo hita eo ihany ny atao e. Ortoavina. Ary nakaizy tenenana sy mbola niverina hatramin'izao. Dia gaga koa ako. Sao dia very tsy mahita lalana ka? Izy ve ho very fa mety misy zavatra mahavariana azy ihany e. Tadilerangary mbola tsy tonga koa. Mba soa ihany aloha ka? Aiza moa ny findahako teo? Ay ty kay. Misy réseau ve nefa ty? Misy réseau tsara ty Ortoavina ka? Misy message ty. Message avy aiza? Andraso hoe. Vakio e. Andraso. Ay, neny. Ahoana hoany? Ny fanena taty izay sy lerangaka ny angaviany hiaraka aminy fa efa ho avy izay. Ny aza hitako marina. Izay indray lehibe fanahina. Andraso fa mbola tsy voavako hatramin'ny farany ange ty. Ka vakio ary. Avy dia midira hono ao an-trano fa mikatona fotsiny eo. Za aloha tsy hiditra fa hiandry ety ivelany ety ka? Sy nendry dia efa tsy fahatokisana olona mibetsaka. Toa mandeha amin'ny fahadiova-tsaina mihitsy. Toavina, mila mailo ihany koa. Tena tsy azoko inge ny tianao atao e. Inona no resanao amiko ka hitokanatsika aty nefa maninona raha tany an-tranonao? Efa ela ny andrasako amin'izao fotoana izao re a. Efa ela hoana. Tsika aza vao tamin'ilay nilavontsy taminao iny vao niaonako. Mianta. Ahoana? Ary nahoana ny fininao mahafotra ny tanako? Efa nanambady anga ianao a. Tsy mbola mivalianao ange e. Resaka lavabe ny amin'izany. Valio re ahy. Inona nefa nidiran'izany amin'izao resantsika izao e? Valio fotsiny re ahy. Ary ny tena marina lazaina. Efa nanambady aho fa... Okizay. Dia nanambady indray taty aoriana? Tsy raha tsy fantatro ny marina tsy ho haiko ny fiainako any aoriana. Fa nahoana e? Tsy hita tampoka ny vadiko e. Eny resaka mbola lava ho azy izany aminao fa toa izany aseno mitantara ny fiainako fa tianao lazaina aty sy lazainao. Efa ela ve? Ie, ary tiantiranga ty atao e. Ny tanako tsy avelany fa finy mafy. Toa mampatsiahy ihany fa ny robo rehefa miresaka amiko ny fihetsiny. Fizary ty e. Za ty koa ty ohatrany tsy manala ny tanako fa dia tazona ny tanana ery. Di? Fa misy ina? Nahoana ny esoranao tampoka ny tananao? Ary iny dia taonao hoe maninona ny sarin-tanao ahoaka ny satroko e? Esoro daholo reto. Mipetra tsara re, milamina re. Esoro daholo ary iny. Petra ianao dia milamina fa esoroko reto kanefa za tao matesitra anao e. Nanona miafiny ianao e. Inona mampitomany anao? Za nge olona tsy fantatra ao akory. Impiratra iny ka. Impiratra amin'ny tananao iny mitovy tsisy valaka amin'ity amin'ny tanako ity. Nitefy ny nalalako anao. Nabetsaka ny olona manana tahaka an'itiko. Dia mbola sahanao ihany ny manafina amiko. Mba fantatra moa ny fahoriana telo mianaka tamin'ny fanjavonanao tampoka. Ary dada, tsy mba tao an-tsainao hoe nahoana ny ianao indray no nilefa
kanefa jiolazy efa azo daholo raha tsy nisy anao angesay dia asangamba efa vovoka avy ohatr'izay mifona re ahy no izany nafatiny rainao sy ny anadanao nitifitra nataon'ny polisy ireny nafaty azy fa izany ny antson'ny polisy vona eny zavatra nitanga tao ambandriana dia niantso polisy izany nahatonga an'ireny fanjevondreny ary ireo namany efa azo daholo opia pandamore ody mba ela koa nareo an-tany araiza le ranga pitry ary mitomany angany izany ho avy eo izy ka manao nareo tonga soa manahoana tompoko salama tsara izay ka andy anary ianao efa vonina ngia fa na zany aza aleo aloha misakafo nga efa misy azo raisino izay ao atao mahampy re eny an-dalana manampy indray efa milamina zany ny zavatra rehetra aza manary ary aleo aloha aka ny entako vetivety tsy azoko azako aza mba gagako ho azonareo rehefa mandrasy aza hitoka ho raiko piti amin'le ranga iny fihetsy manjoatra ny hafahafa marina moa diao tena tsy azoko tsy mihitsy efa ahoana marina ny fandehany za koa aza mba gagako atria tsy misy resaka momba n'le ranga iny ka ny mahagaga angerina saina dia ohatra mifakahazo resaka be ry zareo ka zay ny eo ahy jereo nge ato hatrany fa ohatra tsy misy manavao an'le ranga iny avokoa ny afo ary tsy haiko ndry raha ohatra fa ohatra ny olona efa mipetraka ela tato zany izy na dia voandray andro aza ny andro ery toavina ny tsapako dia lasa ohatra ny hoe akaiky atsika zany izy atsika sa dia tsy mihafahafa fa iza marina ary io ranga io dia tsy fantatro koa aloha ary nahoana raha andeha antanina neny da mihitsy angamba mety rehefa toriny sika dia mandeha miresaka ao aminy eo fa ono fa mbola ho ela angano hijanona ny ranga io ato amintsika tena tsy haiko dia ahoana zany nataoko roby nahoana nefa raha mbarazy minadamy marina ohatra misy miresaka amin'eny eo zany sady ny varavarana tsy mikatona tsara fa izany ho aho andraso hoe arangaraniko izany ho aho ao erangano mipetraka eo amin'ny fandriana neny io manina tsy manaiky an'izany kosa andao avy dia hiditra milamina alondry aleo aloha enona tsara ndesany eno hoe ange dia ahoana nefa ny tao profina miresaka aminy aleo rabitsy ny resahana aminy tsy tiako ny afina foana tahaka an'izao ka eny mety zay sady mila makany amin'ny dadako sika zay ary le fanahiako dia ahoana ndoranga avy dia hidiranao fa manina nefa raha miandry kely tsy mahandry an'izany efa tonga dia hitrao rehefa tsy hidro toavina nasaina hoa nasaina fa ahoana mila fanazavana nasaina ay mo tsy naposiko ianao ry neny ny anao zavatra mamofo fady atao trano ataotro izao nasaina miala tany ianao izao efa hita amin'ny masoko izao ve dia mbola andeha ferako ihany fa nisy inona nefa teo ka inona ary nataony oranga io amin'ny fandriana ny dada sy neny eo satria fandrinanay araka nolazainao teo io naninona tsy voatao ianao nolaza fa fandrinay eto ka tsy anareo io fandrina io fa ny dada sy neny dadanay sy neninay ary dada ngetsy aty ry neny ka asianao solony sady marina avokoa izany lazainy izany fa tsy maty izy ary tsy mbola nysoloko izany ka aza vao kosa ary zao ka tsy misy zavatra safaina aminareo izao ka inona ary ny ataony eo amin'ny fandrinanao eo toavina sy nasaina dia tena tsy fantatrareo ve ahy tsy mahafantatra anao fa izy ianao eo fa isoriko ty solomaso tsy miala ety amiko ty ary ty satroko ty ny volombava kosa tsy afaka miala ndraso zay fantatrareo amin'izay eo ediniako tsara oay dada aiza koa
dady orona saina na za koza tsy nafantatra azy fa miperatra teo amin'ny tanany nalalako azy. Eo hoe tsereko. Io e Tsy mino aka. eo fa hanala volombava dia ino ianao e? Tery-taona ve na teo anio ka dia misy sorona indray e? Raha tsy izany tsy ino any zanako ka andraso. anga efa fantatra hoe dady Tsy nafantatra azy aho raha tsy tamin'ny fiverenantsika iny. dia naninona tsy nilazainao taminay? Sarotra kosa niny avy dia lazana aminareo hoe robo rainareo ankizy io e. Na izaza sanganiany ery teo ampahafantarana azy. Fa ahoana nalalan'iny azy e? Ndrasoary fa ho tantaraiko e. Ahoana? Fantatrao amin'izay ve arina saina? Dada. Tena dada. Hitako moa no avy dia mifandraisika tamin'ilay fiara simbinika. Fa efa fantatrao zany izay tamin'iny. Vao nandondona tao amiko nareo tamin'ny fotoana iny dia tsy fantatro izay nahazo aho fa avy dia nidobodoboka be mifoko. Mihevitra fa nisy nalala ny toerana ny fiainako. Akory nefa ny atairako rehefa nampandrosanareo tao an-trano saika tsy voatsindriky ny fihetseam-poko. Ka za nge nahatsikaritra fa hafahafa izany ny fihetsikako teo ampiresahana taminay. Dia izay nahatonga lasany ahy hoe olon-dratsy ianao. Dia izay koa nahataraiky anay vao tafafony maraina. Fa nahoana kosa e? Natahotra be izay hoe olon-dratsy ianao ka natahotra izay so anaovanao toetra ratsinao. Ndraiky kosa dia toa olon-dratsy ve ny fijerinareo ahy e? Azo amena tsindre izy e. Ny fihetsikao tamin'iny kosa ngeka tena hafahafa be ihany e. Ohatrany tena mampatahotra. Sahirana ange aho taminareo e. Tsy hitako izay natao tamin'ny fotoana iny. Lazaka ianareo fa tsy natoriko io nge nandritra n'iny alina iny e. Raha niaraka nanamboatra fiara tamin'ny toavina teo ary ange efa saika tsy tanako ny amboraka taminy hoe rainy ihany ange tia miaraka amin'ny te. Izay nahatonga ny teny taminareo hoe miverena rehefa miverinareo fa hiakatra miaraka aminareo aho. Efa tonga eto aloha dada dia faly izay e. Miala tsiny aloha tamin'ny fihetsika nasaina. Efa naposika ny fihetsinka. Haiko tsara nge ny toetran'izy io fa na dia efa vehivavy lehibe aza dia mbola manao toetran-jaza ihany. Aizaho koa. Efa miala ny andro e. Mandehana matora amin'izay nareo da. Tsisy tokony hampiasa saina intsony fa efa io ilay nitadiavina hatrin'ela. Dia atory amin'izay tokoa izay fa mba misy fangatahana kely ty. Nandray nitadiavany lahy atory miaraka aminay. Aiza kosa e. Fa inona indray ary? Ndao tsika mba hitana any ambanivohitra ho any amin'ny dadabe. Eny efa resaka nataonay mihitsy izany fa mbola niandry ny fifampiresahana taminareo manadako. Dia mba mijanona kely ihany a? Hitako. Eny letsy a. Record FM nanolotra anao teo. Mianta nosoratany soritra. Lily Ny volatiana radio Elso Zoma Miriny Nofy no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nana totosa miafy.